Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 9 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 10 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny fisian'ilay andro ratsy hiforona ao amin'ny ranomasimbe Indianina izay tombanana hahakasika mivantana an'i Madagasikara amin'ny faran'ny herinandro. Ho mafy na hisafotofoto ny rivotra ka tombanana hananika ny 70 hatramin'ny 130 kilaometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Tanjombobaomby sy ny Nosy Sainte Marie. Hanodidina ny 40 hatramin'ny 60 kilaometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Vatomandry sy ny Nosy Sainte Marie ary eo amin'ny tanjona Bobaomby sy Analalava, ny zoma alina, 10 janoary, mandra-palasan'ny rivodoza. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny hamafin'ny rivotra ny morontsiraka rehetra voakasik'izany. Etsy andanin'izay dia hikorontana ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina, any amin'ny morontsiraka avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny ilay andro ratsy hiforona ao amin'ny ranomasimbe Indianina izay tombanana hahakasika mivantana an'i Madagasikara amin'ny faran'ny herinandro io. Hahery na hahery be ny ranomasina, hisamboaravoara indraindray. Tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny eo anelanelan'i Vatomandry sy ny Nosy Sainte Marie ary eo amin'ny tanjona Bobaomby sy Analalava. Hahatratra 4 hatramin'ny 8 metatra kosa ny eo anelanelan'i Sainte Marie sy ny tanjon'i Bobaomby ny zoma alina 10 janoary mandra-palasan'ny rivodoza. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alon-drano ny morontsiraka rehetra voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, avo ny onja, andinina ny 1 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana mitsitokotokona hebaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora ny any atsimon'i Manakara. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja andinina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, anorana tandrifin-drahona, ho avy andrefana na avaratra andrefana fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifin-drahona mahalana ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatrany. Adin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.